Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia mbola ankafalinina indray ary ny mihaona aminao hanorina anao ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny telo andro manaraka. Ao anatin'izay telo andro manaraka izay ihany ary dia mbola mitoetra hatrany aloha ny tsokan'ny alizay amin'ny ankapobeny ho an'ny rahampitso maraina. Manomboka mitoetra kosa handrafitra ny mety ho toetry ny andro ny fandalovan'ny rivo-drahona ato atsimon'ny Nosy ho an'ny manomboka rahampitso hariva mankany amin'ny talata ka hatrany amin'ny alarobia any ho any. Izany hoe ny talata indrindra indrindra izany dia somary hanao volon'andro fahavaratra indray amin'ny ankapobeny amin'iny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo sy aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy iny. Ao anatin'izay ihany koa dia hiakatra tsikelikely aloha ny maripana ambony indrindra izany amin'ny ankapobeny ao an'izay afovoan-tany sy atsinanan'ny nosy rehetrarehetra izay. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia mbola mitoetra araka izany ny orana malefaka aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy manontolo iny. Orana miatoato moa izay. Somary mandrahondrahona hatrany izany ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo ary mety arahana erika ny vao maraina. Mandrahona kosa aty amin'ny atitan'ny Melaky sy Menabe aty raha toa ka efa handimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa indray dia mitoetra ny orana malefaka aty amin'ny Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ka aty amin'ny Atsimo Atsinanana, mahazo ny ratsanan'ny Alaotra Mangoro iny. Somary mandrahondrahona aty amin'ny afovoan-tany manontolo sy ny tapany avaratry ny nosy rehetrarehetra iny. Mety hisy tandrifin-drahona kely aty amin'ny atitan'ny Bongolava sy manodidina ny Androvazo aty. Any ankoatr'izay, hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny vinavina ho an'ny maripana ho an'ny rahampitso ary dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 23 degré celsius ny ambony indrindra, ny ambany indrindra koa dia nahitana fiakarana kely 10 ka hatramin'ny 13 degré celsius. Aty amorontsiraka atsinanana dia 26 ka hatramin'ny 27 degré celsius izay ambony indrindra izay raha toa ka 28 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mafana indrindra dia 35 degré celsius any Mahajanga any no ahitana izay. Ho an'ny talata kosa indray ary dia ahitana an'izay orana mety arankotroka izy indraindray aty amin'ny ilany atsinanan'ny Amoronmania Vakinakaratra iny, Amoronmania Vakinakaratra, Haute Matsiatra, Mahazo Vatovavy Fitovinany iny. Misy orana ihany koa aty Atsimo Atsinanana, mahazo an'i Analamanga dia misy an'izay orana izay amin'ny ankapobeny. Torak'izany ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana kosa dia ny afovoany atsinanana ahitana orana malefaka sy aty amin'ny atsinanana sy Analanjirofo, aty amin'ny Sava aty. Misy tandrifin-drahona ihany koa aty amin'ny atitan'ny manodidina morontsiraky ny Sofia sy Diana aty ary dia torak'izany ihany koa aty amin'ny atitan'ny faritra Melaky aty. Ny ankoatr'izay moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny maripana moa izany dia manodidina ny 24, 22 ka hatramin'ny 24 degré celsius no mafana indrindra. Aty amin'ny afovoan-tany 27 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanana, 29 ka hatramin'ny 33 kosa aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mbola 35 degré celsius no mafana indrindra dia any Mahajanga hatrany no ahitana izay. Ambarana ny toetry ny andro ho an'ny alarobia kosa indray dia amin'ny ankapobeny dia ny faritra maina no mibahan-toerana fa mbola misy orana miatoato kely hatrany aloha ny morontsiraka atsinanan'ny nosy manontolo iny. Aty amin'ny morontsiraky ny Sofia izany hoe Analalava sy Ambilobe aty koa dia misy tandrifin-drahona kely ny ankoatr'izay fandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny maripana dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 24 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana, 27 ka hatramin'ny 28 degre celsius, 29 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, 34 no mafana indrindra, Maevatanàna sy Mahajanga no ahitana izay. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao hatrany moa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.